Bijouterie Pansou, vidy-volamena. Bijouterie Pansou, manolotra anao. Nouveau LCF Dreamlong de L'Oréal Paris. Nouveau LCF Dreamlong vous présente le JT. Vous le valez bien. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents coloris disponibles en magasin. Batimax. Tilcor, manolotra anao ny Le JT. 20 taona ny ara-dalana sy ny kojakojana ny moteranao samy solobe horirika ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koreana sy japonais ary eropeana. Tranombarotra Chamsoul manolotra anao ny Le JT. Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux et scolaires. Corès manolotra manao. ZP miaraka amin'ny Techno. Techno manolotra anao ny Le JT. Techno, expect more. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon rempli d'émotions. Bonobon. Stylo Schneider manolotra ho anao ny Le JT. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. miarabantsika indray tompoko lahy sy tompoko vavy tafoana soamantsara amin'ity takarivany alatsinainy fa 7 ny volana septambra ato anatin'ny Le JT manasanao anaraka ny vaovao hatramin'ny farany ndeha ho rahantsika avy hatrany lohatem-baovao any androany. Paperline, le choix de votre succès. miandry izay hosolo tena ny italiany CHU Antanambao Antsiranana ireo mpiara-miasa aminy tsy mitsambitombo raha teo nisan'ireo maty ny coronavirus sy tranga vaovao any amin'ny faritra Diana. Tsy manaiky ny ametrahana guichet unique ireo kompania mpitaterana mampitoina Antananarivo sy Mahajanga voatery ny trantsehatra mihitsy ny ATT androany. Mamono ny sarimihetsika malagasy ny fisiana osoka toy ny fiparitana ireo kapila osoka sy ny fandefasana tsy ara-dalàna ilay oronan-tsary ary farany 12% ireo orinasa misy eto Madagasikara ihany no mbola mpikambana ao amin'ny tahim-pirenena ho an'ny fehina ara-tsosialy na ny CNAPS. Isan'ireo vaovao voaboasanay ho anareo ho any androany ato anatin'ny Le JT ireny fandehantsika anaraka avy hatrany ireo vaovao nisongadina ho any androany izay sasongadina anatin'izany ny vaovao mahakasika ny valanretina Covid-19. Mpianatra tsy aisaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara trany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Any Antsirana no anomboantsika izany hatramina nisora ny filan-kevitry ny minisitra ny italiany hôpitaly nara-penitra any an-toerana ny alarobia lasa teo dia mikorotana tanteraka ny fitsaboana ao anatiny indrindra fa ny fitsaboana ireo olona marary ny coronavirus raha araka ny fampitam-baovao voarainay manampitrotraka izany raha teo ny fitomboany tranga vaovao sy ny isan'ireo namony ainy any amin'ny faritra Diana miandry izay hosolony ireo mpitsabo sy mpanampy ny mpitsabo ary mpiasa rehetra ao amin'ny CHU Antanambao amin'izao fotoana fa nadedina indrindra tsara ny misy sarazafinjatovo. Taoriny fanakianana mavaivay sy fijorona volombelona nataona olona nanana avana narary ka nodomandry tao amin'ny CHU Tanambao Antsiranana dia nofoana filan-kevitry minisitra ny larobia lasa teo ny didim-panjakana laharana 2022 tsipika 2022 indraiky 10 Desambra 2022 izay nanendry ny taleny CHU Tanambao Antsiranana. Nanampitrotraka izany raha teo ny fitomboana trangana coronavirus vaovao sy nisan'ireo olona namony ainy tao an-tampon-tanàna Antsiranana sy manodidina. Tsy navaolana nefa treto ny fanapahan-kevitra mpanjakana iny satria nitombo hatrany nisan'ireo olona voan'ny coronavirus tany an-toerana ary nisy natetika ankora namony ainy. Hatramin'ny alarobia nanalana ny dokotera Mamsou Judikaly Rakotonaivo dia zary tony sifotra ny tapahan-doha ireo mpiasa rehetra eo anivon'ny hôpitaly manara-penitra Antsiranana. Ireo lehibe ny sampandrara sisa no miezaka mampandeha ny sampandrara tantanany. Raha araka ny tadim-baovao azonay hatrany dia nisy fiantraikany ana fitsaboana indrindra fa ny fitsaboana ireo marary ny coronavirus izay raisina an-tanana ao ny tsy fisiany tale jeneraly. Tsy nitsantombo anefa ireo olona vaovao voatily fa nitondra ny coronavirus any Diana. Mitotaly 7 izany hatramin'ny alarobia no mankaty dia 12 ny alarobia, iray ny alakamisy, 4 zoma, 13 sabotsy ary 3 ny alahady. 3 kosa no namony ainy tany Diana ny alakamisy
alahady ary androany. Miandry fatratra izay hosolon'ny dokotera Mamsou Judicaël Rakotonaivo izany. Ireo mpiasa ny fahasalamana rehetra, dokotera ary mpanampy mpitsabo miasa amin'ny hopitaly Manarapenitra ao Tanambo Antsiranana. Fantatrehana araka ny fepetra navoaka ny fitonam-panjakana ao anatin'izao amena ara-pahasalamana izao dia fitaterana nasionaly amin'ny lalam-pirenena maromaro no iveriny indray nomboka rampitso, isan'izany lalam-pirenena faefatra mampitohy ny Mahajanga sy Antananarivo. Androany nefa dia nisy ny fihetsiketsehana nataon'ireo mpitatitra tany Mahajanga noho ny tsy faneken'izy ireo ny anasiana ny guichet unique ho an'ireo kompania mpitaterana rehetrarehetra ania fahatry Mahajanga iny. Ary androany ihany koa dia nanamafy ny professeur Rakotovao Anitrala Jean-Louis, ministry ny fahasalamam-bahoaka, fa na dia efa tsara aza ny vokatra ka tokony tazonina hatrany dia tokony sy ilaina hatrany ny fanamafisana ny fanajana ny fepetra sakana indrindra eo amin'ny sehatry ny fitaterana. Nangona vao makasika izay miary Sorojoravaka sy Kasambolamana. Isokatra rampitso talata 12 septambra ny lalam-pirenena faefatra sy ny ampany amin'ny lalam-pirenena faenina atreo Sofia, faritra Antsohi. Isokatra rampitso ihany koa ny lalam-pirenena rehetra ankoatra ny faritra Diana sy Sava. Nisy ny fionan'ireo mpitatitra any Boeny tamin'ny tompon'andraikitry ny ATT. Nazavaina teto ny andaminana ny fomba fiasan'ireo mpitatitra toy ny fametrahana ny guichet unique amin'izao amiana ara-pahasalamana izao. Voaresaka ihany koa ny sarandalana sy ny fanajana ny famenona ny manifold. Ho an'ny zotra nasionaly zany miala amin'ny veto Mahajanga hoany amin'ny faritra Diana manomboka any Ambanja, Nosibe, Ankifiny, Ambilobe, Dego, Voemaro, Antalasa, Ambava tsy mbola misokatra iny aloha. Zay zany ny tsara ho fantatsika. Fa ny ankoatran'izay dia nisokatra avokoa. Efa nisokatra tamin'ilay 11 teo ny RN7, le 12 tamin'ny sabotsy teo ny RN1. Zao zany anjarantsika tindray. Hanatsarana anty fitaterana an-tanety dia aleo mba miangavy anareo mba iheno ny fanazavana aloha. Zay mihitsy nanamelako anareo teo mba somary fipoka ikikika vita zay raha vonina nareo hoe ihenotsika dia miangavy anareo ao hoe tsika najan'izay sa manakory eo ao tsika zay no atao hoe tompona andraikitra mifanakalo hevitra zay. Eto amin'ny Garamaki, betsaka kokoa ny mpandeha ny andro voalohany sokafa ny zotra ivelana Analamanga. Mahery ny 2 arivo teo eo ny mpandeha ny azo ny lalam-pirenena faharoa ary nitatitra olona avokoa ny 570 ny taxi borosy tamin'izany. Tsy naharaka ireo fiara 500 ary tsy latsaky ny 503 arivo kosa ny mpandeha ho an'ny zotra miazo ny RN1 tamin'ny andro voalohany sokafa ny lalany indray. Ho fitandrona ny fahasalamana, fendrahana ranom-panafody isan'andro ny Garamaki sy ireo taxi borosy miantsona eto Andotapenaka. Hatramin'izao ny fanajana fepetra zany dia tsy mialitsika tao anatin'ilay note 086 izay nomen'ny ministère ny transport ary tena ao daholo ny fenitra rehetrarehetra ny ara-pahasalamana sy ny fanajana ny elanelan'ny mpandeha rehetrarehetra. Tsy misy sarandalana miova, tsy misy toerana miova ao anatin'ny fiarakodia. Mbola mitoera teo ny ady amin'ny valanaretina hoy ny ministry ny fahasalamana. Entitra izy nilaza fa mila mafisina hatrany ny fandraisana andraikitra. Ararotina ny fotoana zany fa ny ady hoe mbola mitohy efa tsara ny vokatra fa tsy maintsy tazontsika zany vokatra tsara izany ary tohizantsika foana koa zany ny fandraisana andraikitra rehetra na eny amin'ny tobiny fiaramanidina zany na tobiny reny taxi borosy reny dia amafisitsika hatrany ny fepetra ara-pahasalamana rehetra. Ho fanohanana ireo mpiasa ny fahasalamana amin'ny fandraisana tanana ireo marary ny coronavirus, nisy ny ambulance tsy mataho-dalana miisa 9 nomeny ireo mpiara-miombonantoka avy amin'ny sehatra tsy miankina. Ndao ndraitsika anaraka ny fivoarany antotanisa manoloana ny ady amin'ny valanaretina Covid-19.
olona roa no namony ainy noho ny coronavirus tao anatin'ny 420 ora farany raraka ny taty-baovao sy natotanisa navoaka ny CCO androany. Ny ampy 12 kosa ireo tranga vaovao 13 ireo sitrana ary marary 770 no mbola manaraka fitsaboana ka ny 30 amin'ireo no maneho fahasarotana. Rahantsika avy hatrany zay taty-baovao zay mirindra tsara ny misy Razafintsatofa. Tafakatra 13 sy 900 amin'izao fotoana ireo olona efa nodimandry noho ny coronavirus eto Madagasikara. Ny ampy roa izany tao anatin'ny 420 ora farany, iray avy eto Analamanga ary iray avy Andiana. Ny tombo 12 kosa ny tranga vaovao tamin'ireo fitiliana ny isa 4,700 natao, ka teto Analamanga ny 9 ary Tanimboeny ny 3. Hatreto izany dia mitotaly 7,750 sy iray alina ireo olona efa nitondra sy mitondra tsy mikaretina coronavirus nanomboka ny 10 Martsa. Ny 13 isan'ireo olona mbola manaraka fitsaboana. 70 ny totalin'izy ireo amin'izao fotoana ka 30 maneho fahasarotana. Nisan'ny tranga vaovao dia 20, nisan'ny sitrana somatsara dia 340. Roa no lavon'ny valanaretina Covid-19 indray teto Madagasikara tao anatin'ny 420 ora farany. Miena 13 zany nisan'ireo olona izay mbola mitondra ny tsy mikaretina ka ao anatin'ny fanaraha-maso tanteraka na izy ireo forme grave na atao hoe tsy misy sorotraretina na koa ireo izay misy atao hoe sorotraretina tsotsotra ho ny filazantsika azy. Ary ny forme grave kosa dia miena anakefatra. Rehefa natao ny tambatrisa dia mamety izao 240 sy R100 ny fitambaran'ireo sitrana somatsara amin'ireo olona misy 720 sy 750 sy R100 efa voatily mitondra ny tsy mikaretina coronavirus eto Madagasikara. 370 ireo mbola aray maso satria mbola mitondra ny aretina tsy mikaretina ho isika en traitement na hoe ka aktifa koa ny fahalalan'ny maro azy. 30 zao no isan'ireo olona manao forme grave ary 13 sy 900 ny fitambaran'isan'ireo olona izay maty vokatry ity valanaretina Covid-19 ty eto Madagasikara. Mitotaly 1,770 sy R100 ireo olona efa sitrana satria ny ampy 13 izany tao anatin'ny 420 ora farany. Teto Analamanga ny 5, 4 tamin'ny Vakinankaratra, Antsinanana 2, Vatofahavitsovinany 4, Amoromania 10, Sofia 4, Boeny 2, Melaka 1, Betsiboka 1 ary Tanisavany 7. Nanamarika ireo zava-bita nandritry ny fitantanana teo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ny sekretera jeneral teo aloha Profesora Solofo Malala Gaëtan Duval androany. Isanambarany tamin'izany fa tsy tokony hanahy intsony ny vahoaka amin'ny fiatrenany aretina eto Madagasikara na tsy Covid-19 aza satria efa ampisoroana izany ny famatsim-bola azontsika treto. Tao anatin'ny fanatanterahana ny famindram-pahefana teo aminy sy ny sekretera vaovao no nanarotany ny ilazana izany. Mitatitra izany antsika Ainarabarso sy Doda Rajanjato. Nandritra ny fifamindram-pahefana ny sekretera jeneraly ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka natao androany, namarika ny zava-bita nandritra ny fitantanany ny Profesora Solofomanana Gaëtan Duval. Amin'ny ankapobeny, nahita fahombiazana ny sehatry ny fahasalamana manoloana ny fiatrehana ny valanaretina Covid-19. Mbola namafisiny ihany koa fa tsy tokony atahotra ny vahoaka manoloana ny aretina hafa-pahazo satria efa ampy isorohana izany ny famatsim-bola. Raha teo amin'ny atao hoe fisorohana ny valanaretina, raha niady amin'ny aretina mifindra azo avy amin'ny mikroba dia betsaka ny zavatra vita tao amin'io fibevitantanana io satria tsy nikely soroka zareo niady tamin'ny valanaretina tsy ny Covid ihany fa nitazomoka sy ireo aretina hafa ary ny hanomizana an'izany asa zany dia afaka matoky ny vahoaka malagasy fa efa azo antoka ny famatsim-bola dia tiana manokana mahakasika ny tuberculose dia tiana amin'ny VIH ary efa natolotra ihany koa raha mitantaratasy rehetra takiana mba azontsika ny fiarah-miasa amin'ny ady amin'ny tazomoka. Fampatsiahivana toa manambara sahady ny adidy miandry ny sekretera jeneral'ny ministeran'ny fahasalamana vaovao ihany koa no hita taratra tamin'ity fandraisam-pitenena ny sekretera jeneraly teo aloha ity. Araka ny voalazany, tsy dia misy tokony harenina firintsony ny fitantanana eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamana raha ny 9 volana ny asany no nanaovana jeritodika. Ny fanatsarana sy ny fahaizana miara-miasa sy ny fanolotanana sisa no andraikitra lehibe tokony hanampiana izany. Fa tsy niady amin'ny aretina mifindra ihany fa teo indrindra koa niady amin'ireo aretina tsy mifindra.
izay aretina manomboka efa mahazo ny vahoaka malagasy ary niara-nisy tanteraka tamin'izany ny talesiny ekipana rehetra ka efa latsapaka hatrany anivon'ny toeram-pitsaboana fototra ny anomezan-danja ny fitsaboana izany ary efa tafapaka amin'ireo tale hafa ihany koa ny tokony fanomezan-tanana ahafahana mitsabo ahafahana misoka ireny aretin'ireny toy ny diabeta ny tosidra avo ny aretin'ny saina fa nanamarika ity taona ity ny valana aretina coronavirus ary tsy mitsangamenatra ny firenena malagasy nanana ny DVCCER sy ny ekipany satria betsaka ny ady natrehany betsaka ny asa natao kanefa tsapa fa nisy ny fifanomezan-tanana ny fanampiny aty fotony nanatona teny amin'ny tena misy izany hatramin'ny tamatavy sy ny sisa ka nahafahantsika ny fe izany valana retina izany nahafahantsika nanome ireo sosokevitra sy toromarika ho amin'ny mpitondra fanjakana ambony mba hahafahan'izy ireo mandray ny nandritra ny fifamindran-toerana ihany koa dia niarahaba ny dokotera Ra Samuel na fanjambololonyaina Dominika izay voatendry ho sekretera jeneraly vaovao ny ministry ny fahasalamam-bahoaka. Ary ny marina resaka iraisam-pirenena mahakasika izay valanetana Covid-19 izay hatrany dia fantatra fa miakatra ny onja faharoa na deuxième vague any Europa amin'izao fotoana. Miakatra ny tahana coronavirus amina firenena maro any Europa any, miverina mihiboka ihany koa ny any Israel. Hiditra vanim-potoana rina raha teo ny ilabolantany avaratra ka ina mafy ny verenany tranga anarivony sy antapitrisana. Ndafana ny andro tao Paris ny ala teo, tsara ny andro. Manararoatra fotoana farany ireo mpiala sasatra ary saika nivoaka avokoa nanadiny ilay onja faharoa izay efa manambana. Mpizahatany tsy manao aro vavaorona ary tompon-tany tsy te hiasa loha. Tsy matahotra an'izany onja faharoa izany aho ty vehivavy ty. Salama tsara aho ary makafe petra rehetra miaraka amin'ny namana na dia miaraka amin'ny fianakaviana aza dia tsy mifanoroka izahay. Ho any amiko izao ny zafikeloko androany tsy maintsy hamihana azy ireo nefa aho. Any Royaume-Uni niakatra indray ny taha noferana ny fitangoronan'ny olona mihoatra ny enina ary nampatsiavy ny gouvernemanta ny faharefon'ny trano fisotroan-dronono misy zokiolona. Miara-miaiky avokoa ny tsiraray fa mila mandray andraikitra aingana isika isoroana fianaky ny valana aretina be indray. Io fandraisana fepetra aingana io ny olona ara-pahamena amiko satria sarotra fezana ilay aretina rehefa tara loatra hoy ny mpitsabo iray ao Londres. Any Bruxelles, any Belgique indray nanao hetsika ireo mpiasa amin'ny fahasalamana ny ala teo. Nangataka fampitaovana misimisy kokoa ary fampitombona ny karaman'izy ireo. Mahatsapa fianaky valana aretina i Belgique taorian'ny fiverenan'ireo mponina avy niala sasatra tany amina firenena mbola ahitana tahambonina coronavirus. Any République Tchèque 10 andro misesy izao no mihoatra ny arivo hatrany ny taha. Manao fiteliana maro ny fitondram-panjakana any an-teorana saingy isan'ireo firenena mora andairany coronavirus ao Europa raha i République Tchèque. Any Israel kosa indray naverina nahiboka mandritra ny telo herinandro mponina. Isan'ireo firenena voalohany namerina fihiboana tanteraka Israel. Taorina dokam-barotra vitsivitsy ireny dia andehantsika anaraka indray ny tony vaovao eto amin'ny JT dia ireo vaovao ao anatin'ny actu. Paperline, le choix de votre succès. Ibantoerana tanaty tapany faharoan'ny JT androany ity ny vaovao mahakasika ny fampianarana. Efa manomboka mampiditra mpianatra avokoa amin'izao fotoana ireo sekoly tsy miankina. Noho ny krizy anefa dia mbola maro ireo ray aman-dreny mbola mitady fahafahana anao izany ka nanapa-kevitra ny ankabeazan'ny sekoly fa ny volana oktobra mihitsy vao tena hiditra ny mpianatra. Ireo kilasy mpanadinana no tsy maintsy manatrika fampianarana any an-tsekoly. Mandrapatonga ny fanadinana. Ianara-Barisosy Doda Rajarinjato no mitondra antsika ny Tsiprian'izay. Na dia efa ahitana sekoly tsy miankina vitsivitsy aza mampiditra mpianatra amin'izao fotoana izao, mbola maro ihany koa ireo nanapa-kevitra ny andro ny volana oktobra mihitsy vao tena hanokatra sekoly. Ho fitsinjovana ireo ray aman-dreny tsy afa-manoatra amin'ny fampidirana anjanany noho ny krizy ara-pahasalamana. Raha ny fidiran'ny mpianatra ho an'ny mpampianarana 24 sy ny 2 dia amin'ny ny ankizy kely zany hoe ny 12e makatra amin'ny 7e dia amin'ny fahaenina oktobra. Dia ny 6e mandray ka hatramin'ny classe de terminale
dia amin'ny 13 oktobra 2024. Ankilany mitoy ny fanomezana fampianarana any an-tsekoly ho andreo ankizy mbola hiatrika fanadinam-panjakana toy ny BEPC sy ny BAC. Amin'ny ankapobeny, famerenana sisa no tena atao fa tsy misy intsony ny lesona vaovao ho an'ny mpanala fanadinana BEPC manokana. Ny ankizy mbola manao examen aloha zay zao manao ny révision amin'izao fotoana zao. Efa tamin'ny deuxième trimestre nefa vita ny lesonay fa efa manao révision fotsiny zay zao. Betsaka aloha ny very fa tsy maintsy mbola mamerina hatramin'ny voalohany ray ianao amin'ilay ankizy satria ny ankizy any an-trano mety tsy manao révision variny dia hafa ihany zany le mianatra ty am-pianarana fa aleo mianatra ty am-pianarana ihany le ankizy dia tsy maintsy miezaka ianao manao ny famerenana. Tirana miisa 520 amin'ireo 220 misy no efa naharay ny anjara laza adina ho an'ny BEPC 24 hatramin'ny androany. Navantana avy hatrany eny anivon'ny zandarmaria-pirenena sy ny polisy-pirenena ireo laza adina ireo mialoha ny izarana azy eny anivon'ny ivy-toeram-panadinana tsirairay avy mba ahazoana antoka ny fiarovana azy. Ireo talepatry ny fanabeazam-pirenena any an-toerana avy no nanatrika ny fandraisana ireo laza adina ireo. Ny 20 ka hatramin'ny 20 septambra ho avy izao no tanterana manerana ny nosy ny fanadinana BEPC. Fa ho tanterana rampitso ny fanadinam-panjakana CEP ho an'ny faritany Toliary sy ny faritany Tomasina. Ho an'ny fari-piadidim-pampianarany Tomasina voalohany manokana, mpianatra miisa 7,000 mahery kely no fantatra fa hiatrika izany. 7 taona ny zandry indrindra, 5 taona ny zokiny indrindra, mpiadina miisa 7 no manana fahasembanana. Efa vonona ireo fitoeram-panadinana rehetra, indrindra ihany koa fa ireo mpianatra efa misy mipetra napetraka manoloana ny famparitany valanetina Covid-19 nanangona amin'ny voatany an-toerana Rémy Prudence mitatitra zany antsika kosa ny indrindra tsara ny misa Razafinjatova. Ho tanterana rapitso ny fanadinam-panjakana CEP ho an'ny faritany Toliary sy faritany Tomasina raha araka ny fandaminana napetraka amin'ny fitoeram-panjakana atao anatin'izao amena ara-pahasalamana izao. Ho an'ny fari-piadidim-pampianarany Tomasina voalohany, vonona hiatrika izany ireo mpiadina na teo aza ny fotoana nampiato ny fampianarana nandritra ny fihibohana. Misy ihany ireo taranja izay nambaran'ireo mpianatra fa mbola manahirana azy ireo. Préparation-ko tamin'ny mandritra ny fihibohana zao manao exercice maromaro anaty lauréat. Dia ameny mamako exercice maromaro zany za dia ataoko ray. Dia za zany mividy lauréat corrigé dia mamako zany tsara ananjy. Dia ndraindraika za maka pause dia raha afaka ataoko zany koa magnano exercice maromaro zany iomanako amin'ny examen io. Exercice tegna maro mandritra ny fihibohana satria mety tsy ho prêt zany ianao amin'ny examen dia magnano exercice maromaro an-trano. Ndery zany tegna taranja mbola tsy dia voafenao loatra amin'izao. Taranja tegna tsy voafeko zao problème dia tantara. Mianatra tsara, vavaka tsara, vavaka dia ino hita mbola matière mbola hitandro sarotra? Tegna hitako sarotra zao dia problème dia opération. Efa vonona tsara amin'ilay mara? Ie. Fa nanao devoarana, nanomakomana tena ilay mana CP. Tsy matahotra zany atrika an'izay rapitso? Tsy matahotra. Isa ny anarany? Dia vonona tsara na CP fa matière SVT zany somary matahotra kely. Mianatra lesona tsara dia manao révision tsara tany am-pianarana dia efa vonona tsara. Dia inona hitanao mbola matière mbola hitanao mbola sarosarotra? Ny matière mbola hitako mbola sarosarotra zao dia ny ina moa ny matematika. Anahy zao ohatra ny efa haiko daholo fa tsisy sarosarotra. Efa vonona zany amin'izao? Efa vonona tsara. Efa ndraisana fepetra rehetra iadina fiparitany valanretina Covid-19 ho an'ny fari-piadidim-pampianarana Tomasina voalohany, fanasantanana alohan'ny idirana ao amin'ny faritry ny fitoeram-panadinana, fanaovan'ireo mpianatra arovava orona. Voarara ny fanaterany ray aman-dreny ireo zanany hatrany natefitra ny mpanadinana, no foana ihany koa ny fakandrivotra faobe ho an'ireo mpiadina mba ialana mety paritany valanaretina.
eo agnatrehanyzay rehetrarehetra zay dia mametraka fiangaviana ho antsika ray aman-dreny satria ny mahazatra antsika dia miditra agnatin'ny centre dia apetraka le zaza dia filmegna amin'ny téléphone fa mitindray mitoraka ity manana fotoagna antsika nanomboka amin'ny moaly dia angoany tontolo mijery ny efitrano hiadiana ny zanaka antsika rehefa tonga ny rapitso amin'ny fitoro amarena feombavahady ny mpitandro filaminana hampanaraka izay lamina zay dia miangavy atsika hanaraka izay lamina zay mba ho tombotsy ho any zanaka antsika faharoa magnaraka an'izay fanadinany no atao dia dieny zao amin'ny androandroany dia iangaviana atsika ray aman-dreny efa atao volona tsara ny convocation miaraka amin'ny ataontsika hoe carte d'identité scolaire ientiny miatrika an'izay fanadinana zay ary tsy adino mbola anatin'ny état d'urgence sanitaire atsikany dia ny mitondra cache-bouche fa na zany natsy zany ny fitoram-panjakana dia efa niomany ny amin'izay ny mpiadina rehetrarehetra dia mahazo cache-bouche vaovao avy amin'ny fitoram-panjakana rehefa miditra ny efitrano fiadinana kanefa avy anan-trano andeha aty am-pianarana dia tsy maintsy manao cache-bouche dia mitondra cache-bouche ihany le zaza fa araka ny toromarika ihany tsy voatery ataony le vaovao raha ohatra ka le cache-bouche ananjy mahazatra no mampalaizy ananjy aloha hijanona amin'iny fa raha ohatra tiany le vaovao le omeny fitoram-panjakana libre zany le zaza fa tsy maintsy manao cache-bouche ary efa niraisina ny fepetra rehetrarehetra any amin'ny centre rehetrarehetra ampy rehefa mivavahady dia tsy maintsy misy dispositif de lavage de main tsy maintsy misy fanasana tanana amin'ny savony mba hiarovana mety fiparitany izay valonarety amin'ny ankapobeny efa vonona 700 ny fiomanana fefa miandry ny datin'ny rapitso raha niaty anatin'ny Cisco ny Thomas Navo isokatra amin'ny fitoramarainy ny fitoram-panadinana rehetra afaka miatrika fanadinana ireo mpianatra izay manana olana amin'ny taratasy mpiantsona nefa voasoratra anaty lisitra mpianatra misy 2770 no voasoratra anarana hiatrika amin'ny fanadinana CEP ho an'ny farim-piadim-pampianarana Thomasina voalohany 7 taona ny zandriny indrindra ary 13 taona ny zokony indrindra misy 9 ireo fitoram-panadinana. Vaovao ny fampianarana ambony tokony hitondra vahaolana mahomby ny fanjakana manoloana ny olana momba ny tany ny anjery manontolo sy ny olana eo amin'ny toeram-ponenan'ny mpianatra nisongadina ireo tamin'ny fanambarana navoaka ny CSS sampana Antananarivo taorian'ny famaizana tranga tany Maninday Université Toliary ny 10 septambra lasa teo mamitina amintsika ny votoatan'izay fanambarana izay miary sorojoravaka sy kasambola manana mankahery sy miomby pasahiranana amin'ireo niaramboina ny CSS Sampanantananarivo eo anatrehan'ny loza ny tranga tao Maninday Université ny Toliary tamin'ny alakamisy 10 septambra teo ka nahamay ireo trano vondro ipetrahan'ny mpianatry ny anjery manontolo eo anatrehan'izay toetra raha izay ato anatin'ity fanambaran'ity mampatsiahy fitondram-panjakana ny CSS Sampanantananarivo amin'ny fisian'ny olana ara-tany ao amin'ny Université ny Toliary sy eo anivon'ireo université rehetra manerana nosy ary ireo foibe mpikaroana nasionaly manainga ny fitondram-panjakana hitondra vahaolana mahomby sy azo sapaitanana ihany koa ny CSS Sampanantananarivo amahana ny olana mikasika ny tanin'ireo université miankina amin'ny fanjakana sy ny foibe mpikaroana nasionaly tahak'izay ihany koa ny olana mikasika ny toeram-ponenan'ny mpianatra manentana ny sy ny fandraisana andraikitra arak'izany ny CSS Sampanantananarivo mba ahazoana toky fa tsy hiverina eo anivon'ireo anjery manontolo miankina amin'ny fanjakana sy ireo foibe mpikaroana nasionaly intsony ny loza toy ireny. Pejy sosialy hatrany nanatanteraka fanarahana fanaovan-tsony androany ny fiatidina ankapobeny hetra sy ny tahirim-pirenena ho an'ny fiainana sosialy fanarahana entina navoazana ny fomba fiasa eo anivon'ireo tonta isan'izany ny fanamorana ny fahafahan'ny mpikambana misitraka ny tolotra eo anivon'ny CNAPS misy arak'izany ny antsoina hoe i-salarié izay paikady vaovao nentina anatanterahana izany ianara-barisosy doda rajarinjato manomboka izao miaraka atao indray mandeha ihany ny filazan-karama eo anivon'ny CNAPS sy ny filazan-ketra eo anivon'ny DGI amin'ny alalan'ny fomba fiasa vaovao antsoina hoe i-salarié hofoanana tsikelikely ankoa ny fikirakirana taratasy fa izotra bebe kokoa makany amin'ny teknôlôjia ny fanatanterana ny fomba fiasa natao indrindra izany mba hanamora ny fahafahan'ny mpikambana misitraka ireo tolotra eo anivon'ny CNAPS inona no atao anatin'ilay hoe i-salarié ny atao anatin'ilay salarié zany dia izao raha ohatra ka taloha zany ny mpampiasa
dia manao ny filazan-karama mitokana, manao ny filazan-ketra mitokana. Dia ankehitriny rehefa mipetraka sy mandeha zany ity salare ity dia indray mandeha ihany no miaraka atao ny filazan-karama nivon'ny CNAPS sy ny filazan-ketra zany ho nivon'ny DGI. Midika zay zany fa miamora aloha zany ny fanateterahana an'izay zavatra izay zany. Faharoa manarakaraka an'izay koa zany dia anisan'ny ezaka natao koa zany zao mba anafoanana tsikelikely ny fikirakirana ny taratasy, fa kosany hidirantsika tsikelikely ao anatin'ny fampiasana ny teknôlôjia vaovao zany. Dia ao anatin'izay ho tsotra ihany koa ho an'ny mpikambana ao anivon'ny CNAPS ny mijery hoe manahoana sy manahoana ny mombamomba ny mpampiasa iray sy mombamomba ny mpiasa iray zany raha mihoatra ny filazan-karama zany sy ny fandoavana latsakempoka zay tokony ho ataony. Mbola tanjona amin'ity paika ady vaovao iarahany fiadidiana ankapobeny hetra sy ny tahiry-pirenena ho an'ny fiahiana ara-tsosialy ity ihany koa ny fahafahana mikirakira ny vaovao sy ny antotanisa mitambatra raha samy nanana ny azy izy ireo teo aloha. Ankehitriny izany dia ireo orinasa misoratra eo anivon'ny CNAPS dia lasa misoratra ihany koa eo anivon'ny DGI. Eo anivon'ny rotonta zany na eo anivon'ny CNAPS na eo anivon'ny DGI ny tombontsoa tokony ho azo amin'izao fanaovana sy ny fiara-miasa izao dia ny fahafahana miaraka mikirakira zany ny vaovao indray mandeha ihany koa. Zany hoe ireo mpampiasa zany zay misoratra eo anivon'ny DGI zany dia lasa misoratra ihany koa zany eo anivon'ny CNAPS. Zany hoe lasa fikirakirana vaovao mitambatra. Raha taloha zany samy manana ny vaovao sy ny antotanisa zay ananany ny tsirairay avy ao anatin'ilay izy. No tanterahana androany ny fifanarahana fanaovan-tsony teo amin'ny rontonta ahafahana manomboka ny fanatanterahana ny asa avy hatrany. Mitoetrany ny fanarahanao hatramin'ny farany ny légité pejim-baovao ny kolotsaina mamono sarimetsika malagasy ny fisina pirate tsy mijana amin'ny fanapariana kapila osoka fotsiny izany fa mitoy hatramin'ny fandefasana tsy ara-dalàna ilay oronan-tsary miteraka fatiantoka ho an'ny tranom-pamokatra malagasy ny fisiny pirate. Mampitaraina azy ireo ihany koa fa afaka hatrany ireo mpanao osoka na efa tonga ny trany fitsirana aza ny raharaha. Ny olana sedrany tolony sarimetsika malagasy no miopanana ity fanadediana zay ny tanterany miaro sorojoravaka sy kasambola manandy. Voatery ny ato efa taona tsy namokatra oronan-tsary ny Maki Production teo anelanelany taona 13 sy 17 sy 2 noho ny fatiantoka nateraky ny fisiny ny mpanao osoka na ny pirate. Betsaka zany ny vokatrany la cible. Tsy teny fotsiny ankoatrany hoe pirate en DVD. Misy koa nefa ireo manao pirate zay mandefa amin'ny salle de vidéo. Dia ny pirate amin'ny mpampiditra téléchargement ohatra hoe amin'ny mpampiditra hira, mpampiditra film amin'ny reny hitantsika eny an-dalambe reny amin'ny cyber. Tsy fantatro koa rena vazana izy ny tena manao an'ireo fa compte fake daholo ny ampiasain'ny zareo. Dia vao avoakanao film amin'ny valo maraina amin'ny valo sasany dia efa misy ao anaty YouTube. Io angamba ny andaniana fotoana kokoa no ny tournazy miakatra tribunal satria tsy vitan'ny olona ray tsy roa le olona manao osoka zany fa tena maro. Tsy haiko aiza ho aiza zany tena mba hijerena akaiky an'izay zavatra izay hoe misy olona mpangalatra osoka nefa ro miakatra tribunal dia mivoaka foana. Eto ampanodinana oronan-tsary no niona taminay ny Avoky Production. Andaniana vola be ny fanatontosana sy famokarana oronan-tsary. Tafiditra ao anatin'ny fandaniana hatramin'ny kely indrindra toy ny fanaohan'ny finday fampiseraserana, ny fanotana printy ireo tantara ho lalaovina, hatramin'ny toerana sy ny trano hanodinana ilay sarimihetsika. Raha mampiasa vola ataontsika hoe any amin'ny 50 millions 100 millions any ohatra anatina projet anankiray mety mihoatra an'izany arakaraka ny tournage atao sy ny zavatra atao moa zany izy. Ataontsika hoe ny tsy mahaverina mihitsy ilay izy, tsy mahaverina an'ilay vola. Raha mamerina mety atsasany fa tsotsofina dia manjary lasa miasa maina ny tranom-pamokatra. Piratage be da be ny zavatra ataon'zareo moa zany amin'ilay izy.
misy ny CD iny zany tena akaiky be nanaovany azy dia misy koa le mitélécharger zavatra anaty manaparitaka azy any ambadimbadika any amin'ny resaka mandoky kely vola sy ny karazany ary dia vidy CD izy pirate any aloha ny CD dia alefa ndray iny any anaty salle de projection kely any ambanimbany vohatra any tsisy mahita dia vahaolana entin'ny trano mpamokatra iadina amin'ny osoka ny fampidinana ny vidin'ny kapila lasa 2,000 ariary ohatra no amarotana izany raha tokony ho 7,000 ariary tsy kely lalana nefa ny ratsy ka mbola latsak'izay 5,000 ariary ny vidin'ireo kapila osoka. Isan'ny mahasarotony trano mpamokatra ihany koa ny fandefasana tsy ara-dalàna ny sanganasan'izy ireo. Noho izany tsy maintsy misy ny fifanarahana mazava na fahita lavitra eto an-toerana ihany aza no mandefa ilay sarimihetsika. Mahay manatao ampiminina raha misy filmana efa nandeha tao dia misy ny fifanarahana entre ny Maki Production sy ny télé zay andefasanay ny horonan-tsarimihetsika malagasy anankiray dia misy tena contrat mihitsy ary fanaovana fa tsy possible kosa aloha zany hoe andefa ny horonan-tsarimihetsika vokarinay dia andefa fotsiny amin'izao tsy possible. Manome lanja ny horonan-tsary malagasy ny famoahana azy ireny amin'ny efitrano natokana ho amin'izany hoy ireo mpamokatra horonan-tsary. Nanomboka tamin'ny taona 2000 teo no nahazovana ny cinéma en salle saingy nanginginy izany taty aoriana. Etaetan'ny trano mpamokatra ary ny hanomezana ainy indray izay sarimihetsika malagasy izay. Marina aloha tena niezaka amin'ny trano mpandefa horonan-tsary dia tena sorana be da be fa mety hoe fa tonga amin'ilay tanjona kely tanjona anankiray zany zao efa tokony iarahana miasa mahafinaritra dia tokony misy zavatra iarahana foana dia mandeha tsy tapaka ohatra hoe mba misy vohatra gasy foana zany mandeha amin'ireo trano fandefasan'ireo zao manomboka amin'izao dia izay le fanatona an'izay tena tedavina sy irina be mihitsy raha ohatra ka raha mba tanteraka. Efa tonga eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny fisian'ny mpanao osoka amin'ny vokatry ny sarimihetsika ary mahatratra ny tapitrisan'ny $, maro ny fantiantoka ireo manara-dalàna eo amin'izay sehatra izay. Isan'ny voaroiro tamin'izany ohatra ny mpikambana sasany ao anatin'ny vondrona Sparks izay tambazotra matanjaka amin'ny fanaovana osoka ny tantara mitohy sy ny horonan-tsary ka tsy mbola mivoaka ofisialy akory ilay izy dia efa alefan'izy ireo amin'ny interneto araka ny ambalany ity lahatsoratra ity. Rehefa natao ny fanadihadiana sy ny fikarohana dia eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena mananika ny 80 ny tambazotra rava tany Azia, Eropa ary Amerika Avaratra. Olona 3 no voaheloka tamin'izany tany Etazonia, 2 hafa ihany koa nampidirina am-ponja ary misy amin'izy ireo no voasazy 20 taona an-tranomaizina. Antony voaroroy ho ny iray tsy kombakomba amin'ny fanaovana osoka elektronika. Ny pejy vaovao ny finoana kosa dia araka ny fafanarahantsika azy isaky ny alahady dia misy hatrany ny fandefasana lamesa mivantana eto amin'ny Jumin sy ny ABC ary ny laset zay nisaorany RCV an'Andriamanitra noho ny fahazahoana sehatra lehibe eo amin'ny sehatra ny fivavahana ao anivon'ny Haino Amanjery izany sy ny nahitana olona mahay mitoriteny ary ihany koa nampitana sy ny taizana ny aim-panahintsika mpino kristianina. Tandritra izany koa ny lazany vicaire général fa mitohy hatrany ny fandefasana lamesa mivantana amin'ireo Haino Amanjery ireo dia ny Jumin sy ny ABC ary ny lasety izany. Fanako vaovao. Ombantsika mianakavy any ny fiadanana utanteraka tokoa any isany. Ny alahady 20 martsa herinandro taoriana nambarany filoham-pirenena Andry Rajoelina ny fisiana-trangana coronavirus voalohany teto Madagasikara ka nahatonga antsika hiditra ao anatin'ny amena ara-pahasalamana sy ny fihibohana no efa nandefa mivantana lamesa ny vondrona Jumin izay narano mpino katolika rehetra mivantana tamin'ny Jumin sy ABC ary lasety. Fotoana izay nahitana tombony sy ny taizana aim-panahy tokoa na tsy afaka hanakana-piangonana azy. Fa ny zavatra mampisaotra an'Andriamanitra indrindra dia tamin'iny fotoana iny nasehatra ngeza labe teo amin'ny Haino Amanjery ny fotoam-pivavahana, ny fandalinana ny soratra masina ary ny tena mampisaotra ihany koa dia ny fahitana fa hay manan'olo mahay mitory-teny sika. Mahay mivaofy ny tenin'Andriamanitra ary manome sakafo ho an'ny vahoakan'Andriamanitra, tsy ny vahoakan'Andriamanitra sy kristianina ihany. Fa na iza koa afaka ny haino an'ireny tamin'ny Haino Amanjery. Isaorantsika reo olona nanampy antsika tamin'izay. Fa sambany nahazo vahana ngeza labe tahaka an'izay ny
vavaka nataontsika. Lalam-pinoana izay valosoany men'Andriamanitra ho antsika izay, ary dia misaotan'Andriamanitra tsika fa hay nisy dikany, nisy vokany izay fiboana ny arahantsika ny aina izay. Maro sakantsakana ara teknika sy nataon'ny olombelona no lalovana nitro alahady roapolo ny sina fiaraha-mivavaka amina sorona masina nalefa mivantana tamin'ny Jumina sy ABC ary lasety, kanefa tsy nakivy ny filoha talizanaly ny vondrona Jumina izany. Fa iny fandaminana napetraka iny zany dia anjaranareo ny manao fandaminana fa tsy hoe tsy mety aminay le zato ka zay mbola tsy hisokatra. Fa zay ny fiombonana eto amin'ny diocèse. Nakinina amintsika pretra dia mijery zay fandaminana ny lamina ara-pahasalamana ataoko fa ajaina ohatra ny anak'Andriamaso iny. Ny fandaminana rehetra, ny fandaminana ny olona fa anisan'ny tolo-kevitra napetraka atao amin'ny fivorian'ny FFVA mo araka ny fangatahany aseveka dia ny hoe mandritry ny herinandro ihany koa ny fanokafana ny fiangonana ahafahan'ny kristianina tsirairay avy migioka ny fahasoavana ao anivon'ny fiangonana. Dia ny aorianany confinement mo araka ny efa fampiresahana ihany koa dia mitoy mandrakariva satria anisan'ny arena tsy tokony ho avelatsony ny hoe fahafahan'ireo vahoaka an'Andriamanitra manaraka ny vavaka ho an'izay tsy afaka ny tokantrano amin'ny alalan'ny hainao manjery na ny RDB na ireo fitaovan-tserasera. Dia mitoy ihany zany isaky ny alahady dia eto dia efa mampiomana antsika ny hoe ny VEA moa no tafiditra tao anatin'iny fa azo jerena ihany koa ny any amin'ny vikaria manodidina zay mety ho tratra n'ireo tompon'andraikitra amin'izay fandaminana izay. Dia isaorana antsika amin'ireny zany dia efa mametraka ny lamina ny ao amin'ny communication en diocèse dia ny paroasy rehetra tsy afaka miteny hoe zay tsy afaka mandray fa lamina apetraka iny dia zay tafiditra ao anatin'ny fandaminana dia efa manomana sahady an'izay fandefasana ny reny sorona masina fankalazany reny amin'ny alalan'ny hainao manjery. Dia eto ampamaranana no isaorana anareo tompon'andraikitra rehetra tamin'ny fiaraha-miasa, eo ianareo tompon'andraikitra ao amin'ny FFVA ny VEA zay akaiky vilany fianoarana, ianareo amin'ny UDERA ary mitodika manokana aminareo tompon'andraikitra ao amin'ny fampitana mivantana. Nandritra izay fotoana lalovantsika izay fotoana sarobidy satria nisy fitsapana fa nanamafy ny finoana. Misaotra anareo amin'ny mbola fanohizana ny fiaraha-miasa, eo ianareo tompon'andraikitra ao amin'ny radio Don Bosco, ao ihany koa ianareo amin'ny groupe ABC Dreamina lasety dia eo indrindra moa ny tale général izay manana an'izay finiavana maneho ny maha-kristianina azy ka anampita an'ireo fampianarany fiangonana ireny. Dia mbola mirary ny fiaraha-miasa amintsika tsiraray avy amin'izay fampitana ny finoana izay. Na efa nazo lalana iverina am-piangonana ka anao lamesa ao anatin'ny fanarahana fepetra sakana tsy parta amin'ny valenta Covid-19 ho aza ny mpino katolika, ny mbola nisy hatrany ny fandefasany mivantana lamesa teto amin'ny Jumina sy ABC ary lasety ny alahady lasa teo. Nampanantena raha teo ny filoha tale jeneraly ny vondrona Andry Robelina fa hisy hatrany izany isaky ny alahady na tsy hisy foana eto Madagasikara aza ny coronavirus any aoriana any. Ary eo avao ny trangam-piarahamonina no entsika amaranana fiarahana androany. Voalohany aloha dia fantatra fa niakatra fitsarana ambony androany ny fangatahana fahafana vonjomaika ny Bruno Ravelinanosy, ilay mpandraraha misy olo-tena ireo mpandovany tany fototra ny disadisa goavana eny Antanandrano. Nolavo ny fangatahana fahafana vonjomaika io androany. Arao ny famidinana. Nodomaina ny fianakaviana diso fanantenana ny voakio maraina io ny didina natao nampitsara ambony manoloana ny fangatahana fahafana vonjomaika nataon'ny Bruno Ravelinanosy. Nolavina izany fangatahana izany ho an'ireo mpisolo vavaza nefa dia feno ny fepetra na eo amin'ny vesatra na eo amin'ny ara-pahasalamana izay tokony nahazoana didy mahafapo. Ekena ny didy mpitsarana fa saingy amin'izao fotoana izao ilay olona efa tena marary ary nentinay tao amin'ny fitsarana daholo ny porofo rehetrarehetra mahakasika ny aretina, mahakasika ny raha-mpitsarana izay ampangana azy hoe nanao osika. Ahoana moa ny eritreretana izany hoe misy olona manao soni fifanarahana dia tsy ilay olona manao soni manakihana an'ilay soni fa olona ivelan'ilay fifanarahana manakihana an'ilay soni dia migadra ny mpanao soni. Izany ve dia rariny. Fa nanomboka tany amin'ny taona 2014 io nefa
diabétika ary efa manana tension ohatry ny hoe lasa everitsika ho fahazarana maheno an'izany amin'izao situation zao fa nitondra porofo zay manoloana ny fitsarana hoe efa manjavona ny fahitan'ilay olona efa un tiers ny tsy tokony ho hitan'ny olona normal un tiers sisan'ny fahitany zany sanatria hoe fanameloana ho fatiny saziny dia mety hoe tsy niado anazy zay fa zay mendrika ho anazy fa amin'le raharaha zay tsy hitanay hoe aiza ho aiza mivesatra mijerana ny tontolo ity dia efa midika sahady hoe fanameloana ho fatiny azo anazy satria tsy afaka mitsabo tena tsy afaka ihany koa mba miaro le zo fototra angamba tokony mba ananany hoe mbola tsy voaheloko izy alao izy aloha hivoaka hitsabo tena ananany hery hoety miatrika an'ilay hatramin'ny fahatelon'ny volana jona lasa teo no nitazomana vonjomaika an'ilay mpandraraha vesatra hitazomana azy ny filazana fahafanaovana osika tamin'ny fanomezam-pahefana na procuration nampiasainy isoloana tena ireo mpandova amina tany eny an-tanandrano na re ihany koa anefa ireo mpisolovava fa misy endrika tsindry ataona olona ambony misakana ny famoahana vonjomaika any Ravelina Nosy Bruno. Zay olona rehetra nandalovan'io dossier io dia miteny hoe manana ny rariny Andriamatoa Ravelina Nosy Bruno fa mena ambany mena zay le firesaka zay tsy fantatray hoe izy olona io fa henonay fotsiny le feo ka mba te hiteny ihany zay amin'le olona mba manana ihany feo amin'ny feritreretana fa ny eto any vita ihany ny eto ary ny fotoana mandalo ny olona tsy maintsy ahazo fahafana na nahoelana vaingana fa tsisy olona ho tazomina mandra-pahafatany amponjo izahay mahafantatra ny dossier io amin'ny atsipiriany mahafantatra hoe ity mpitory izay orinasa lehibe dia tena matanjaka tokoa any ka mahavita miazona olona marary any amponja avany ambadika any tsy fantatra hoe ahoana nyfandehana. Manamarina ny fisian'ny tsindriny efa nitondran'ny filohan'ny antemirandolona taratasy manapirofo ny baiky nomena tompon'andraikitra ambony amin'ny fiadidinan'ny repoblika amina fampidirana amponja vonjomaika olona niatrika fitsarana. Mahatoky ny fitsarana nefa ny fianakaviana sy ny misolovava tsy hitsahatra ny angataka fahafahana vonjomaika izy ireo. Loza mpifamovoizana niseho teny Analamahitsy lehilahy iray 20 taona no matsitra drano teny Analamahitsy ny alahady hariva lasa teo. Ny fatratra tamina taxi be izay nifanena taminy ilay moto nentiny ka maty vokatry ny ratra mafina azo azy io lehilahy io. Tokony tamin'ny enora ariva teo no nisehon'ny loza izay niteraka fitohanan'ny famovoizana. Ny zavanisy lehilahy iray nitsirara tamin'ny tany niaraka tamin'ny moto. Mampiseho ny amafy ny fifandonana tamin'ny taxi be ny fahasimban'ilay fiara sy ny fahavakisan'ny fitaratra. Mbola anaty hatairana tanteraka ilay mpamily manazava ny zava-mitranga. Nangalatsavady izy ho nahitanao azao plasiko zao nangalatsavady izy dia tsy tafakopy avantsony satria izay efa antsana. Nitangorona ny olona nitohana ny fifamovoizana manamafy ny voalazan'ilay mpamily taxi be ity vavolombelona ity. Miasa tsy lavitra teo ny tenany ka mitantara ny fomba nahitany zava-misy. Teo zavatra mipoaka be dotra be fa za miasa etsanany etsy dia mivoaka fa zavatra efa faty mitritra ny hita teo zany tonga tsy nietsika tsony lary tsy nanao ninina le ry zany avanty efa hoe nisy raga iny nifanena nitondra tomobile efa naika andona anazy tary alarbitary io chauffeur io tomoto io fanelany dia afaka dia teo zany izy efa vilavila be teo izy zany dia dona tany io ka tomobile io teo vila zany raha filazana fa mijanona fa le ry nandeha mafy be dia zay naboana anazy dia vaky hatramin'ny parabe. Tonga teny an-toerana ny polisy misahana ny loza ampifamoivoizana izay nandray an-tanana ny raharaha. Efa nisy ny tatitra nataon'izy ireo mirakitra ny tranga saingy nanokatra fanadazina trany anefa ny bak. Efa nentina teny anivon'ny tranopatin'ny HGR ny razana ary nozahan'ny fianakaviany. Ireny koa no amarantsika ny fiarahana famelona teny fandaozana dia ndeha ampahafantaranao ny mety toetry ny andro vao vinavina ho an'ny rampitso mandrina Madagasikara. Tianatra tsy aizaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara trany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Anomboantsika ny fampafantaranao ny toetry ny andro ny any amin'ny faritany Antsiranana. Ireo faritra roa Diana sy Sava andidina ny 20 degré hatramin'ny 20 degré Celsius ny maripana amin'ny faritra Diana
3 sy 3 kosa zany ho an'ny faritry sava ifandimy ndraona sy masoandro anydiana ary iserika manify ny any amin'ny faritry sava faritany ny Thomas na ny aloatra mangoro dia isy ny erika manify ary 20 degré celsius ny maripana ambony indrindra nalanjorofo ifandimy ndraona sy masoandro ary mety arahanerika izany ny takariva any faritra Atsinanana dia isy hatrany rotsakorana malefaka 20 hatramin'ny 20 degré celsius ny maripana vovinavina faritany ny Mahajanga ibalika tanteraka ny masoandro any Boeny ifandimy ndraona sy masoandro any Melaky sy ny faritry Sofia any Betsibo kosa dia misy erika manify ny tapany maraina hatratra 4 degré celsius maripana ambony indrindra any Boeny sy Melaky ary Betsiboka ho any faritany n'Antananarivo ifandimy avokoa ny ndraona sy masoandro ho any eto Analamanga sy Bonglava ary Itasy isy erika manify kosa any faritry Vakinankaratra faritany ny Fianarantsoa ifandimy ny raona sy masoandro any Moromani sy Matsiatra ambony ary Iorombe isy erika manify any amin'ny faritry Vatovavidy Vinany sy Atsimo Atsinanana ny takariva manodidina ny 14 degré celsius hatramin'ny 15 degré celsius ary hatramin'ny 17 degré celsius mihitsy ny maripana ho an'ireo faritra any amin'ny faritany Fianarantsoa ary ny farany faritany Toliary ifandimy ny raona sy masoandro any Androsy Anosy isy erika manify kosa ny tapany maraina ny Menabe ny tapany hariva any amin'ny faritra Atsimo Andrefana amin'ny 5 sy 12 minitra vovinavina fa iposaka masoandro izay lentika amin'ny 9 latsaka 10 minitra takariva dia izany koa no marina ny fiarahantsika ifanomezana fotoana ho anao indray raha mpitso anomboka amin'ny 7 sasany asany mpanajany ianao anaraka hatrany ny tony fandarana eto amin'ny Drominy mandra-piona ry tompoko lahy mampitompafa tompoko vavy. Telma, safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Bijouterie Panso vidy volamena mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena sahaza ho an'ny rehetra. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax, Tilcor, Nolchanon, le JT. Nouveau LCF Dreamlong de L'Oréal Paris. Nouveau LCF Dreamlong vous a présenté le JT. Vous le valez bien. Bonobon vous a présenté le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon rempli d'émotions. Paperline, le choix de votre succès. Timbrapultona neradalana sy ny kojakosana ny moteranao samsolobe oririka ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koreana sy japonais ary eropeanina. Tranombarotra Shamsoula manolotra anao ny Le JT. Fety be miaraka amin'ny Techno. Techno manolotra anao ny Le JT. Techno expect more. Stylo Schneider nanolotra ho anao teo ny Le JT. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao.